Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Grady manokana no mendrika anao olon'i Kristy. Manana satroboninahitra avy amin'Andriamanitra izay rehetra tia sy mikatsaka ny hisehoan'ny voninahitry ny Tompo eo amin'ny fiainany. Araka ny voasoratra ao amin'ny Timoty faharoa toko fahefatra andininy fahavalo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Hatrao dia tehirizina ho ahy ny satroboninahitry ny fahamarinana, izay homen'ny Tompo mpitsara marina ho ahy amin'izay andro izay. ary tsy ho ahy ihany fa ho an'izay rehetra tia ny fisehoany koa. Mijoroa ho vavolombelona e! Araka ny amin'ny Asan'ny Apostoly toko voalohany andininy fahavalo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa azo hery ianareo amin'ny hilatsahan'ny Fanahy Masina aminareo, ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy eran'i Jodia sy Samaria ary hatramin'ny faran'ny tany. Hafa ianao? Mahereza, Vavaka isika. Ray ô, tezao aho mba ho sahy sy hijoro ho vavolombelonao amin'ny zavatra ataoko rehetra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko ô. Fiadanana e!